Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Iza daholo no mbola tsy matory ô? Black Nadia ato mbola manoratra hira. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako. Miarahaba anareo harivariva. Mbola tsy matory aloha zany zao fa mbola gidraka be miaraka amin'ny zazakely. Fa en attendant aloha zany za sady manoratra hira. Bonsoir monsieur Michel Guy. Michel Guy. Sady manoratra hira no miandry lera atorian'ny zaza. Dia atambatriko eto foana ny fiarahabana antsika rehetra rehetra an. Atambatriko eto ny fiarahabana antsika rehetra rehetra, fiarahabana harivariva fa ho anao izay hatory dia manao bonne nuit ianao. Inona ny ataonao amin'izao harivariva izao mba teneno anao e. I Black Nadia kosa nefany an dia hanoratra hira za io. Zay moa zany sady manoratra ny auteur ny compositeur ny réalisateur réalisatrice moa zany fiteny an'izany. Ho anah moa zany ny groupe Black Nadia dia za rery no mamolavola anazy rehetra rehetra. Rehetra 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 tsisy olona manampy anah amin'io Black Nadia io fa za rery ambony ambany amin'io resaka Black Nadia io. Fa noho ny fanampianareo zany dia matanjaka eo foana zahay e. Karibo hihinagna vary mazotoa rahavavy ô, mazotoa mihinam-bary zay fa avy nihinana vary sosoa, avy nihinana vary mena sy patsa, patsa mena. Bonsoir, coucou mama love, coucou. Mazotoa misakafo. Coucou. Manja foana, merci beaucoup, merci. Coucou Julien. Akory aby rô Nadia, akory aby Chero Fasha. Coucou Nat. Bonsoir Nathalie. Bonsoir Florida. Bonsoir. Bonsoir. Ny voloko, bonsoir Nadia, coucou Nadia, ndry ve lava volo sa bory volo? Za bory volo ka. Bory volo fa fanina perruque, fanina perruque an. Mbola ho be Fabiola daholo reto perruque anaovan'i Black Nadia reto. Love. Apetrapetrako kely eo aloha izy makaina, dia za koa reradreraka. Jerenareo ke lalina maso mihitsy za e. Bonsoir. Coucou Kifania. Coucou maman, aty Jordan manaraka anao. Soasoa le tarehy a. Miantso anay hiresaka crème indray nareo, sady hanosotra crème mihitsy za io alohan'ny hatory. Eo tsaratsara tarehy, tsaratsara manjamanja. Coucou Mama Red, bonsoir. Zaho ge miantso azy tsy raisy eo mihitsy a. Ireny minenegny ka naho manjeky. Manao akory ty fety areo Ambohipo egny? Talilio. Za Mama Love mba alaivo andia hiaraka aminao. Ndao e. Ya, hanao ny crème io aho bakeo, fa tsy hatoroko anareo fanaovana anazy. Hampiasa azy aho bakeo. Coucou maman, coucou. Io kay le hira tiako mandeha iny, dia sendra nanao en direct ohatran'izao za a, dia niteny hoe: "Hiran'iza re mandeha amin'ny télé io?" Dia namaly anahy tamin'ny en direct le vehivavy hoe zaho sy tompon'io hira io. Ohatran'ny hira rock rock ato amin'ny Novegas ty. Waouh, tiako be le volon-dry. Zany? Mbola misy ao amin'ny Chic by Fabiola eny a. Mbola misy ao. Mbola misy ao, dia ho andriana aminazy ao. Manao coucou fotsiny. Ya, coucou neny. Ah, ino raha resantsika eto zalahy? Inona ny zavatra ho resantsika? Za koa anie tsy mahita tory e. Surtout alaotra an'izao tsy matory fa mampinono. Dia izy teneniko iny hoe manoratra hira za eto, tsy dia hoe misy raha firy hoe ty afaka teneniko eto, fa bon, sao dia misy raha tokony hifampizarantsika eto. Déjà moa zany ny andro ty alina, efa eo ambony fandriana ny sasany zay. Inona ny zavatra tokony hifampiresahana amin'izao alina zao? Za koa tsy dia mahita anie, fa dia te hisehoseho eto fotsiny aho, mba te hiresaka aminareo. Coucou maman Love Manja be, coucou chérie, coucou. Coucou Ly Black, amin'ny ny slow miboaka vaovao. Ah, zay agnahary, mbô maro i raha boakako ato zay. Coucou mama Chala, mba sio teny atanao sheky, salama lay. Ino zany ezaka atanao sy tadiavinao hahiko lay? Merci Bodo d'Ivoire. Ouh. Mankasitraka be zoky Bodo a. Saotra betsaka anao. Merci taty. Merci anao, dia mazahoa fahasalamana, dia ho salama lalandava koa ianao. Mba ho tratry ny zafiaviko. Faly be aho fa dia misaotra betsaka. Misaotra betsaka Bodo a. Manja be, ay koa manja be io. Félicitations à vous mon blindé, merci beaucoup. Variana be ianao, tansimena efa lasa lavitra. E samy manana ny vitesse-ny io. Avelao aloha izy anao aloha e. Za nge mbola ny tena marina zany, ny anahy koa zany fiainako mizara roa e. Za mbola variana amin'ity fiainana fitezaina ny zanaka sy loatran'izany a. Za kory tsy miteny hoe tsy mitaiza izy, tsy tonona anarana, fa le commentaire anao teo nivaliko kely hoe ianao variana be tansimena, lasa lavitra be. Ya, isaorana ny Tompo izy lasa lavitra be, fa manaraka vatoriana fotsiny a. Mandeha amin'ny ara-potoana daholo ny zavatra rehetrarehetra zay. Coucou Black, niteraka marina ve ianao io? Eka, niteraka za. Apetrano question fa vonona maly aho, fa za mbo tsy tahiroro, mbola tsy te hatory aho. Akory line, atsara fo anao ato. Ya, efa teneniko foana hoe zaho aho manao an'le crème iny. Za manko tsy maintsy tafiteny an'iny crème iny foana satria rehefa mba misy miteny aho hoe tsara za, de tsy maintsy tafiteny an'iny crème iny foana za. Mba azafady aky, mba miandry crème ah. Tafiteny an'iny crème iny fa ao fa ataoko eto foana iny, de rehefa misy manontany nareo mahakasika an'le crème, de teneniko eto foana. De raha misy question tianareo posena maha Black Nadiana, na vie privée io na fiainana andavanandro, manontany fa vonona maly anareo aho, fa mbola tsy te hatory zaho zao. Fa sinon a, ho antsika vehivavy rehetrarehetra zay efa nanao commande tam'le crème, mankasitraka feno anareo a. Za koa moa tsy reraka mihitsy ny mifampizara niny eto satria be da be. Araraoty fa après un mois indray vao tonga ny manaraka, efa be de be no manao commande ato, de fa melany izy ato tompoko a, kelikely sisa. Isaorana anareo Mayotte. Eka pipisy io anao io vetivety anao be de be ny olona manontany io moa zany. Re olona zay sy ty danseuse-ko ty a, tsy efa tsy danseuse tsony moa zany fa rahavavy ray tapo, niara-niteraka zay ry vavy. 3 semaines fotsiny ny elanelan'ny zanakay ro vavy, de miara-mitaiza zay roa, de fetsy be a. Izy manambady a, za tsy manambady a, forceko izy matory aty, de mahita tenenina foana ozy izy a, tsy mahazo mody ianao sao de mirano firaisana ny vadinao fa mbola tsy mahazo manao firaisana. De avy eo indray aa, tsy mahazo mody ndre fa mila karakarana tsara izy zazy io. Fetsy a, tena fetsy, satria tsisy namana, de rehefa misy mamanginy amizay de lazain'olona fa kambana ny zanako, nefa anie zanakay ro vavy, fa na zanako zany kambana tsy mba iarahaba-mpankafy ilay mba miresaka kely anao retour amy force. Coucou. Io le pipiso aminazy e. Miara-bolaingy tsy haiko. Vazaha iny ve ny pa zana ve ny papany zanakao? Papany zanako e. Zahay aty falifaly vao mahita anao manao en direct. Merci beaucoup, zay koa falifaly. Karaha tsy mivolagna pipisy. Zany za zay manao sonnerie zazakely. Zany mitomany. Zany zay ro vavy ato de mody ambakimbakaiko foana izy ah, tsy mandeha mody. Karakara ty mahita raha tenenina foana. Nefa izy amin'io mbaka manambady, za tsisy vady eto. De tiako na tiako izy eto aminahy foana, de fetsy ay. Raha tsy tetra. Merci beaucoup mama manja be. Merci sorany. Ty le mamanja Black Nadia. Ty crème ty le mamanja Black Nadia, fa maro nahazo, fa midira anareo sao de tara. Isaorana manokana anareo Mayotte nanafatra be da be, isaorana ny La Réunion, isaorana ny Maurice, isaorana ihany koa be da be nanafatra hatrany France. Ohatra nisy Allemagne koa izy zay bibisa. Allemagne de Italie. Ya, isaorana koa nareo en Allemagne, Italie, be dia be le nanafatra. Isaorana koa nareo Madagasikara. Sao de hiteny nareo hoe ah, adinonao zay Mama Black. Isaorana koa nareo. Apetrahany question de mamaly aho, de ampidikidiriko foana resaka crème satria ty tsy miala mihitsy ty, eo foana ty satria zavatra mahasoanay vehivavy. Zao indray ny savon-tsika amizao. Boribory tsara ngeda be ohatr'izao. Mahafinaritra foana mijery anao. Merci beaucoup ndry la sincérité. Ie, moi je suis sincère, hein, je suis sincère, hein, je suis sincère. Za zay mihitsy. Za zay mihitsy, ary zay matetika lazain'olona anah hoe toetra ratsy koa ny sincérité ko indraindray, satria. Za tsy de tia resaka miafina, mahitsy. Matetika za zao ohatrany hoe mitaditady ankizy atao anaty groupe, matahotra ny ankizy zeny. Ohatrinona marina mazoky azafady ay ve ty? 30 000 ariary a, de miara ohatry zao izy am'izao gamme zao, 50 000 ariary. De am'ty 30 000 ariary ty a, misy cadeau savon offerte, fa lany ny savon fa rapitso indray ny tonga. Averiko indray andrina ny tany teo a, 30 000 ariary ty a, manala tasy, manala rehetrarehetra, manadio tena. Za raha bevoka za miteraka zao mbola manao ihany, satria izy ty malefaka be fa tsy zavatra produit hoe mahery be. De za manko ny manomana clip io avy teraka, de mba mila hoe manja be aloha devant ny caméra, de mampiasa. Non neny a, tsy mandeha mitokana ty fa gamme reto, 50 000 ariary gamme. De ho anareo zay mitady zany, de midira ihany nareo amy page-ny Faona Boutique na antsoy numéro 34 46 345 94, 034 46 a 345 94. Mety amin'ny tany mafana ve le izy? Mety foana, satria ny antsony amin'ny alina ihany ny anaovana an'ity. Misy madama zay re tompoko ny antso anaty eo zareo manko rehefa za mamaly an zareo. Fleurina Ester, mbola misy kay le izy fa nanakay tsy ny fenoanao matoko anao pipis. Heureusement anao nanao an'io teny io, mademoiselle a, tiako zay teninao zay, satria zao tsoroko aminareo a, fa 30 gramme fotsiny izy ty. Azavaiko aminareo mpanjifa ity, na izy kelikely tsy laninao un mois, satria kely manao anazy, manify ohatran'izao a ny manao anazy. Jereo nge, ohatrany tsy manao nininona ianao. Jereo, jereo, Tsotra be, mahafinaritra. Voilà, fo maraina anao de efa mazava ny tarehinao. Ina mahatonga an'izay hoe kely? Afariko avy any an'Allemagne hoa izy ty zavatra ty, afariko avy any an'Allemagne. De imagine un peu le fille zany hoe ohatrinona ny koan'izay mandra-pahatonga eto Madagasikara azonareo. Tsinjaraina amin'izay mampety anazy io. Aza adino rehefa mampiasa an'ity, manao an'izao amin'ny tanana fa manafotsy tanana izy io, mampazava tanana be amin'izay mba mitovitovy ny tarehy sy ny vatana. Sinon misy fan tsy maintsy miaraka daholo ve? Non, ty ngeky afaka mandeha manokana miaraka amin'le savon 30 000 ariary, fa ty izy ny complet, gamme complet hafa mihitsy, 50 000 ariary. Ka ny avantage amin'le savon nge, afaka iandroanao amin'ny vatana de mba mitovitovy amin'ity. Ty afaka lomanao amin'ny vatana rehefa mampiasa an'ity ianao. Coucou maman, mahafinaritra be ianao, force maman, mavitrika. Oui, merci beaucoup. De zany izy io manao manjamanja za fa anao clip, fenofenoko daholo ny vatako ty moa zany, efa fenofeno zao, efa mety anaovana bodysuit kely, fa ny ambanimbany ty manao gaine de fenofeno, manao squat eny. Bon, manao manja fotsiny ay. Prix ty 30 000 ariary miaraka amin'ny savon kely offerte. De ty a zao gamme zao 50 000 ariary a, ty ahafahanao mandro amin'ny vatanao rehetrarehetra. De alefasany question mambolakina diatsika fa nazana ty moa zany misefasefa kely foana, satria indraindray le cliente manontany ay moa adiniko le teo. Misy madama zay avy any Mercetosika, Mercetosika, ny antso ana ah Nadia ozy izy, fa ahoana ozy izy ny tarehako ny ohatrany hafahafa be ny eto amin'ny takolaka. Tiako azavaina aminareo a, iny partie ny aza atao mahazo loatra tao manifinify kely, fa tena manala cerne izy io a, tena manala cerne be, hafa mihitsy hoa ny fiasan'izy ity, tena hafa tsara be. Za mba mila an'le crème fotsiny, 30 000 ariary chéri a, 30 000 ariary. Ny hena ve maman lay boîte? Hitanareo na tena manahirana kile mivarotra, tena manahirana, satria tsy mora miara-monina amin'le olona, fa heureusement zahay souple. Tady vola tsy mora azonareo. Ovana amin'ny boîte ah, averenao amin'ilay taloha ihany fa sao de tsy izy ny ao anatiny avy eo koa ah, zao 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 zao. Zay eto Behoririka indray mama. Coucou chérie a, coucou. Mana panda, manala panda hoa nanao koroka lahanao zay. Lafalavarana chauffage landraky. De fragile. Mazay fito bakiraronao na dimy. Ay dimy bakiraronao, ay telo ny patalon-nao agnaty. Asio hasiny asofinao, orinao asio coton. Eh kala. Ya, coucou, ça va? Iny ve ma tsy mandeha mitokana? Non chérie, tsy maintsy gamme reto, 50 000 ariary reto, tsy mandeha mitokana io. Anga very indray le montre ny maman? Montre ahoana chérie? Le montrako tsara be iny ve sa ina ny ty tenenina manjaky nareo tiky mamanja ty? Le système, ampiasao le système. De nafarako amizay le madama hoe ndrio aza manao matevina be eto neny sasany zany ka ohatrany zokinay ato mahita an'le tarenay madio be, de vao tonga izy any Fort Dauphin, isaky ny 1 minitra, isaky ny 1 minitra de izy a mantsy anazy e ty zavatra ty tompoko a, aza de forcena loatra fa io na 3 jours de efa misy résultat. Arakaraka ny nahitany résultat ndray nge re olona no mahatonga zokinay anisy foana fa tia ny mahita anazy le misy résultat. Bisous mon idole, bisous à toi aussi. Amin'ny fotoana mitondra voka ve afaka nampiasa foana teo ka? Fa tsy misy efiany ve mama le mbola malemy de efa manenjana vatana hita eny e? Sorako andry aloha an'izay zany ekifa niteraka telo chérie a, efa haitsika daholo ny momba an'io fa tsy nao misaotra andry ihany. Toujours aussi belle, merci Dalia, tiako be, tiako be koa Sonia. Oviana mivoaka leran'ny papa braderie ay? Loza nge re olona e. Elisa, coucou chérie, coucou mipisy beako ay ve le hoe za tara aminao de efa nahazo montre izy ay. Andraso aloha re olona ty resaka sary miboridana maly ty ity koa mampadio tarehako efa be de be mihitsy ny raha Madagasikara mampiasa anazy ty, fa andramo eky aloha, andramo fa blakina diasy mavandy zala hein, sy mba mavandy amin'olo de le sary omaly oa kay zany heverinareo fa sariko iny boridana igny zalahy. Manja za amizao, merci beaucoup. Hazavao hoe fomba fampiasana lotion fa marobe ny tsy mahay a Mayotte zokinaka. Ah, Ricardo Blindé io le point de vente à Mayotte a, Ricardo Blindin, Ricardo Blindin, je t'aime zandriko a. Bon ya, azavaiko Ricardo rehefa avy eo, de toute façon anositra za io rehefa hiala eto alohan'ny atory. De nareo a tam'le sary omaly heverinareo neny che matory raha taty pa zafady a, mitovy be amin'ny brady ianao amizao ie. Merci, coucou maman love, toujours manja foana, tsy le mampamonja chérie. Black Nadia panda aky de mba mila alana fa efa ela loatra. Essayez-vous aty za miteny, essayez-vous dikan'izay zany a mety tsy migarantie ahy satria samy manana ny hoditavany, fa hatreto aloha à 95 % a afa-po daholo ny olona zay nanao, de essayez-vous tena dite kalaza misy mofo dopay aby ao. Manano rono zay. Manana feahy passoire fa de visika avo feonao le mikasikasika zao black soa bibiky iny le maha black ana. Manala mony ve aky ie? Misy lehilahy raiky misy mony a, misy lehilahy misy mony tena mividy aminay. Tena tsy hay mihitsy anao bevoka, gaga be za hoe teraka very clip foana ny navoakanao reny. Non, tena bevoka za fa hivoaka le clip de zany izy io. Aiza ny ahitana azy? Midira amin'ny Fahona boutique chérie, sinon a 34 46 345 94 zay numéro azahoana an-dry zareo mivantana. Mbola rasazy valako tamin'ity. Oui, mandefa partout reo, mandefa partout mihitsy reo ato ara tsy araka mihitsy ny commande-ndreo. Ampiasako avao lay hanao a amin'ino lay zay azafady? Manja be foana maman zany ty le mamonja. Tena tiako ny toetranao fa olo tsotra anao, tsy miavina fa aza de mienjana loatra maman. Ok chérie, merci, tsy mienjana, jereo ary nge za miezaka miteny moramora e, mba sy ho zaka. Ok MP, ndao ary. Mba asio zakany sindravinagny heky. Salama kala. She she. Ambony sy matsondra laha anareo tô. Zegny zakany sindravinagny zay. Ahoana tsara an'izay le sary omaly iny? Ie, heverinareo fa sariko la izy iny. Izy igny la hitako tamin'ny Facebook. De hitako tamin'ny Facebook de nipublieko tato. Kaiky izy iny Jesosy tena nalaza eran-tany hoe Black Nadia. Quand même kosa akia, za tsy de manaonao zavatra mamomoa sampona zany. Nanao sary aho, sariko bevoka fa mivoaka kibo. Iza moa ny olona tsy manao an'ireny? Fa matetika koa mantsy ny zavatra rehefa Black Nadia de hazala! Ehe! Iza ny anaran'ny sipa kelinao maman? Love ny anarany. Coucou maman Love, coucou kia! Tsara be le volony, valy, valim-bavaka nahazo vavikely, oh nahazo vavikely eh! Nahazo princesse. Manja be, merci, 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 merci. Apetraho ihany ny fanontaniana fa ty moa mila manazava an'ity hono aho fa oviana mivoaka ny hiran'i Papa Bradley zao mahakasika an'iny tompoko. Iny clip iny zany a efa vita ao. Za amizay nefany a tsy manaiky raha tsy manao montage ihany. Be dia tsy mahazo mivoaka raha tsy efa feno un mois. Za moa zany feno un mois. Feno un mois za no mivoaka ny trano. Satria un mois zay efa afaka andehanana miasa zay. Mivoaka moa zany tsy le mivoaka be fa le mba mandeha tôbila dia anaty trano dia mipody. Fa tsy hoe andeha hivoaka any amin'ny taxi be na hoe any amin'ny balançoire. Dia saika voaka androany dia be dia niravavy mamanay aho hoe tsy mbola mivoaka aloha hozy izy fa aleo mba un mois dia any ndry vao manao montage zay vao avoaka. Dikan'izay zany ialana tsiny fa na zany na tsy zany a mety ho tianareo ndraika aloha ki izy a, tianareo ki a. Niezaka be ki izy zany hanao anazy a. Bonsoir Aki maman Love, bonsoir Aki a. Coucou, coucou chérie a, coucou, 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 coucou. Le raiky amin'ny tiby io atao karakory? Eo ara fanaza kala. Mosary kala za zany. Mbô misy. Iza no anaran'ny zaza Love? Za nanao soirée tambilobe igny le efa une semaine tsy terahako izy. Non, même pas une semaine, hein, 5 jours tsy terahako. Eh, fona Jesosy fa tena maditra. Ya manala an'le rojoro. Ataona ny fampiasan'le sérum, anazavan'io mihitsy aho rehefa avy eo ka. Anazavan'io aho fa aza miala. Tezain'ny rahavavy mamanay. Bonjour Blood Love. Bonsoir. Reveko ro anao. Oh, da reveko avao ko anao ka. Bonsoir ma chérie. Mbola nieritreritra hiteraka any amin'ny manaraka azafady e. Za mbola hiteraka ka. Mbola hiteraka. Ampiako ray le vavy. Coucou, ino reto produit reto? Reto akia le produit manatsara tarehy koa dia be mpanontany dia avelako eo foana. Reo no manatsara ny tarehiko ato an-trano io. Fa raha misy tiandry anontaniana dia anontania fa valiko. Soasoa le ty sorana maman Love. Toy hoa mahasoasorako. Nareo nge. Mba anjaminareo asako raha toy. Soa marina anio. Jereo zao zaho manisy amin'ny tarehiko ilany ity eh. Ohatrany tsy manisy ohatrany hoe jerenareo fa vao maiky tsaratsara. Matsaratsara be zay mijery ny lokon'le tarehy. Ndraso nge. Rehefa avy eo vao tena manao rehefa tena alohan'ny atory. Rehefa alohan'ny hanao velomanareo satria atory aho zay matoa manao velomanareo eto. Zao. Tsy mila raha hoe io raha mety tsy mila raha tsy compliqué zany, tsy hitanao tsy ma. Tsotsotra, maivamaivana fa dia tsara. Fofon'izy ity tiako hohanina be zay. Coucou Marotaiza, merci. Raha haka io crème io maman dia ohatrinona izy? Telo 50 000 ariary chérie. 50 000 ariary ny gamme miaraka amin'ny savony afaka endrondry amin'ny vatandry. Dia ity 30 000 ariary a. Ty 30 000 ariary. Gamme 50 000 ariary. 50 000 ariary. Mba omeo prix, Maman Love. 50 000 ariary le gamme, 30 000 ariary ty. Aleo maromaro nareo manontany zay vao manazava an'le fampiasana azy, satria indraindray zao manazava de misy miditra indray manontany de reraka be ako izy avy. Rehefa mampiasa voalohany dia avy eo mijanona de misy effet ve? Lasa mila rehefa hainao a manaja ny tarehanao io, tsy maninona io. Ny zavatra saropady amin'ny tare fotsiny a, tandremo ny amin'ny atoandro, amin'ny andro mamay zay fotsiny. Zegny tsara zegny raha ty tany plana natao miraviravy lo ino lay raha tany. Azavao tsara hoe ty fa tiako be ty mot ty. Zegny tsara zegny raha tany placenao natoa miraviravy lova. Sorato tsara ky chéri fa tsy haiko. Mila lay crème za azafady. Midira amin'ny Fahona Boutique na antsoy le contact 034. Tonga dobogny rano maizy hanany io da avy eo hinao passoire maty mosary aho tatipa. Félicitation Nadia, merci. De ahoana mampiasa an'le anaty tavoahangy kely? Ambarako rehefa avy eo fa aza miala kiny eny a, aza miala. Hanazava an'io fa leo tonga de be dia be nareo vao azavaiko ny fampiasana azy a. Satria hanositra mihitsy aho io fa alohan'ny atory aho manositra foana. Efa avy nanao douche aho io. Tsika vehivavy tsara manao douche foana alohan'ny atory. Mba manimanitra. Na ho anao manambady na tsy manambady, salama ny saina raha madio tsara ianao matory sady tsy mampanonofy ratsy. Tsy tsara ny masisisy. Zay Mayotte aty efa miandry fanazavana fampiasana le crème anareo Mayotte. Ok, d'accord. Aleo le raha mba maromaro linareo vazavaiko a. Aza de mianjana loatra ny maso, Maman Love a. Ieny ekia. Merci beaucoup amin'ny conseil. Tsy mianjana loatra ako. Eo ny farany kala. Fa vita passoire hein? Tati pa. Fa vita passoire? Ay. Misotro dite mafana. Aiza kiza za? Ih, amy bebeany ao izy. Tokety ihany reto crème ny produit anareo reto de manontany ihany rehefa tokony anontany. Tratra be Maman Love. Bonsoir Nadia, bonsoir Lilova. En blindé inona no atao mba ho blindé ohatranao? Ah, zay. Inona ny atao ho blindé ohatranao? Mizaha mafy amin'ny fiainana. Mizaha mafy amin'ny fiainana ray a. Mila mazaka kiana, mila mahay fiarahamonina, mila mahay fitatambana fitantanam-bola, mila mahay misafidy ny olo tianao. Tsy haperte anao sao de tafidy amin'ny olo tianao nefa olona apiditra perte anao. Zay ny objectif aloha ho anahy manokana. Ho andry zay nanontany. Sakafoana aloha, misotro dite aka. Lay molotra kosa aloha ki maman tena hoe tsara. Molotra be koa veky. Iza daholo nefa? Flogine Tody Zara, salama Tody Zara. Coucou Manja Maman Love, coucou Queen Latifa. Ay Queen Tatiana, veriko hoe Queen Latifa. C'est mon actrice préférée. Ah, ampy ty. Mbola lamody moa reto le manateka dite ohatry zao anaty kaopy. Avereno ndraiky azafady fa tiako be. Ah, enregistre fotsiny eto. Coucou lay Pelachoa, coucou lay Geneviève. Eh, tu dors pas encore? Ah, zanako. Lehilahy za fa tena nandany mega mihitsy jerevako anao. Misaotra betsaka. Mino aho fa tsy manambady ianao mijery anahy io a. Tena mbola tanora ianao ato. Zaza telo a. Tsy mahantra zany. Tiky mofo, mofo dipaina sy dibera. Bonsoir. Za amin'io omaly iny a. Efa vava tsy vava naza na oh Black Nadia karaha ty karaha ty, tsy za nefa amin'ny sary iny. Maty ary olona. Mamy kely Bradley, oui. Lasa mianta be. Madio be mihitsy ilay tarehy. Ty. Hitanareo ty? Hosorako foana ty dia lasa mavokely. Lasa manazava ny eto ty zavatra. Tsy haiko fa dia be dia be ny zavatra tsara aminazy ty. Hitanareo le helika maintimainty reto? Manala maintimainty amin'ny helika ty. Manala maintimainty amin'ny elakela-pe ty. Na le maintimainty eto, esoriny daholo. Fotsifotsy be tsara be ny helika rehefa hosorana anazy. Fa izy indray hoa dia teneniko anareo an. Kely ny ato anatiny a. MK-ko val MP-ko valio mama love. Tena désolé ki fa raha ato amin'ny Black Nadia ndry mandefa MP tena ela be vao voavaliko. Fa ho anareo raha ohatra hoe te hiresaka aminah midira amin'le compte perso-ko Kantonena Ornella Edith dia misy sariko. Ny couverture-ko koa sarina S Bradley tamin'ny mbola kely. Kantonena Ornella Edith. Nadia zay ny compte perso-ako. Zay. Tsara be anao maman love. Merci. Iza daholo tamin'ny mbola kely mihinana ilay mofo dipaina dia asiana akondro ao anatiny. Dia miaraka amin'ilay tavoahangy coca kely amin'ilay inona tsara hoe iny ahosotra iny s'il te plaît, tiako ilay crème. Be dia be mantsy nareo miteny hoe tsara be ny tarehiko, tsara be ny tarehiko, dia ity ilay crème dia ajanoko eto foana. Dia rehefa mba misy miteny dia efa atoroko ohatr'izao. Ho anareo Mayotte a, efa lasa androany ny commande-nareo amin'ny point de vente-nareo a. Bonsoir Nadia, nanontany ianao tamin'ny resaka tap tap send mba sona. Nahazo information avy tamina mihitsy Marotaina. Merci beaucoup. Ho anareo rehetrarehetra izay any ivelany a, andefa vola Madagascar a, mampiasa tap tap send fa hafa mihitsy tap tap send na ny sandam-bola ambony be e. Fa na zany na tsy zany a, code promo Mama Blindé ampiasaina. Zay, mbola mahazo bonus koa nareo aminazy io. Shishishisy, soa raha endriny love. Merci Kalaramsy. Mahafinaritra ihany. Maheraza lagny vazaha. Ah, tsika zao dia mifankahita tarehy eto. Dia hitanao any ny tarehiko. Hitanao kopy be vata teneninao ty ma chérie? Veheno dité jusqu'à ty ty. Tsy maintsy laniana. Mihinana vary rice pera. Ah zalahy. Fanaovana anazy amizay zao. Hitanao savony ampiasainao après 15 minutes anao, i savony zegny afaka androana sady manazava vatana koa. Zaza matory akia. Afaka aminao vatana. De hosorana après 15 minutes. Coucou Mina. Savon manao an'le crème petapetana. Bon, azavaiko amizay rehefa ampiasany crème fa hiala za sa mbola tsy miala za. Crème io miankina agnatin'ny hainao aby zany raiky. Teo any France lay za zany a. Zegny manao le crème, vita le crème. Meriba Moustapha, bisous zaiko. Azahoana an'le crème, chérie, midirindreo amin'ny Fahoana Boutique. Sinon raha tsy tafiditra indrindra ty indraindray be dia be ny message a, dia antsoy ty numéro tononiko ty a: 034 46 345 94. Ay moa zay ny tiandry tenenina hoe te andefa ropatsy amina amy Taptap Send quoi là, et c'est trop gentil neny. Za koa ny aky midira aky amy Taptap Send Madagasikara, de ao zareo manazavazava fa problème ko ty koa ny manao pub ihany, fa tsy hisy raha haiko aminazy ty e. Avia Ali, why ever get way. Coucou maman love, coucou. Fa le 30 000 ariary io tsy savony ka, fa le cadeau savony ataonao iny, fa le 50 000 ariary offert le sérum miaraka amin'ny savony io. Bonsoir de Tamatave. Mahazo tononkira kely indray za io, dia manoratra kely aloha. Ohatra zany hoe famorona kira, mandalindalo kely ny sentiment, dia efa mandalindalo kely, dia efa ay mo France. Ay Océan la Queen. Iza ny anaran'ny Sasa Blindé Love. Bradley efa lasa natory. Coucou nareo ambanja hoe. Coucou nareo ambanja hoe. Tsy matory love hoe. Eo amizay seky. Commence amizay ny soirée. Izy zanako reo olona efa tsy matory dray amin'ny alina, fa dia tena hita hoe zaza nentina ny bal. Amy ray maraina vao matory love eh. Mba sy tena. Coucou maman love, coucou, merci. Io dodo io ve papa hohova? Io dodo io ve papa ny zaza vazivazy? Ah, i Pipiso io e. Le danseuse ko teo. Ianao a, lasa vakiko tsara. Ka aloha ataoko eto ihany ty. Ianao a mampisy motivation be ana. Azafady, vakiko kely. Ianao mampisy motivation be ana, mampiavaka amin'ny fiainana, mahita fivoaranao satria ianao artiste idole-ko. Raha amin'ny artiste vehivavy malagasy, za bandy fa tiako be ny parcours-nao. Merci beaucoup. So dia mbola célibataire ianao? Za koa célibataire. Ah, za la sangisaniko zany a. Ah, mankasitraka e, mankasitraka anao, fa ataoko ry marana fa fiaina ty sarotra. Ary matetika ny olona nandalo amin'ny sarotra mahay an'izany hoe ohatry ny ahoana zany hoe fijaliana zany a. Dia niaina tao anaty fijaliana izy dia manana ezaka. Fa na zany zany, misy ihany koa ny olona nanan-karena moa zany, fa hainy ihany koa ny ay ve. Ie, mandra-pa 6 mois azy, mandra-pa 6 mois azy ony ny andro lasa nuit, de nuit no lasa ay fe loza keko tsy atoriana zany. Heureusement moa zany za tsy de mitaiza mampinono angamba ny ataoko, fa le mitaiza tena tsy mba mitaiza, mbola matanjaka daholo ny ray aman-dreniko ato. Tena madio be le tare, chéri. Miala tsiny aminareo le manao an'izao foana a, manao an'izao foana, lasa fahazarako depuis tamin'iza bevoky zay amle mihinana marikivy, de manao an'izany foana, fa ilana tsiny sao de tsy fahalalam-pomba izy io. De ingany mba tsy anao tsony ie ndry miteny madio be ny tarehako ty, mampadio ny tarehako ke ty zavatry ty folany mameno mbiagna mamangy e. Choco karaha mahay choco fo anao ndreo hein. Za koa ny choco, za zao efa choco vanille baka azonao, choco vanille. Pardon. Coucou Black Nadia, coucou Denou, coucou Tsirana, Tsiranana, tsy haiko. Coucou Maëlys, Maëlys Anisha. Mirary soa antsika rehetrarehetra any an-tokantrano i Black Nadia. Samy ho tahiana daholo tsika rehetrarehetra dia. Sao dia mba misy promotion ko reto nareo ato a. Maro ny namako fiara-mianatra aminahy tsy hitako tsony. Farany mba nisy nareo mba nianatra tao amin'ny Faneva a. Mitoniana film gasy. De bonsoir Nadia, de bonsoir, bonsoir. Mahatsara tareheky miteraka ty mama. Oh, za ki tiako ki miteraka satria hitanareo le mifana. Ohatran'ny hoe miverina, ohatran'ny hoe zara miverina zazazaza malefadefaka. Zay manko le mifana de tena hoe mifana marina, de ohatran'ny hoe miverina zazazaza malefadefaka daholo zany. Jereo nge. Malefadefaka daholo. Promotion ko taiza ianao? Za nianatra tao amin'ny Faneva ray a. De nianatra tao amin'ny CTG Andravoahangy tamin'ny za nanao gestion a. De nanao sekoly alahady koa eny e, bon, sao de nisy ihany koa sekoly alahady niaraka taminah. Nanao sekoly alahady za teny Ambolokandrina, de teny Ambatovinaky koa matetika mivavaka eny zay eny Ambatovinaky eny. De taiza koa re a? De za koa nianatra teo amin'ny EPP Nanisana. De nianatra tamin'ny EPP Arivonimamo. Le taona fotsiny zany tsy tadidiko intsony. Fa zany. Raha ny promotion-ko zany zao presque ohatran'ny any amin'ny 37 ans, 37, 37, 36, 35 zany ny promotion-ko amin'izao. Fa tena amin'ny Faneva, tao amin'ny Faneva nianatra fa tena hoe naharitraritra angamba tao amin'ny Faneva raha tsy diso aho. Dia ny anarako tamin'izany a, Ikala Rasta na Ikala Kopoka Retsy Mikopaka. Izay ny surnom-ko tamin'ny Faneva. Rasta sy Kopoka Retsy Mikopaka. Raha mba tadidinao re zay dia mba ataovy kokoa fa za ilay niara-nianatra taminao a. Ombia hoentinao Fort Dauphin le zazakely? Rehefa hanao batisa zay dia tsy maintsy manao batisa any Fort Dauphin. Any no manao batisa. Tiako volonao. Ya, tsara be izy ity. Mbola maro amin'ny Chic by Fabiola ao. Tena mbola maro be. Ikala Rasta. Zay ny surnom-ko dia Ikala Kopoka re tsy mikopaka. Tsara tarehy anao ato ay. Zany? Merci beaucoup. Bon, za zatra matory à 22 heures, peu importe le zavatra ataoko eto, tsy maintsy matory zany 22 heures. Dia izao amin'izay ary an. Hampianatra ny fampiasa an'ity aho io. Fa andeha hatory aho. Be dia be ny cliente-nay hatrany à Mayotte sy ny tariny teo nanontany hoe. Ampianaro ny fampiasan'io. Andeha hatory mantsy aho. Za tsy tany amin'ny université ka. Dia avy eo amin'izay an, ampianatra an'ireto amin'izay aho fa andeha hatory aho. Sady za koa ohatry ny efa hanao koa fa andeha hatory. Bon, voalohany indrindra ary ny fampianarana raha ny fampianaran'i i Madame Black a. Zao ary ny fandehany. Averina le numéro zao le crème 034 1 46 345 96 34 46 hein? 94 34 46 hein? 345 94 azahoanareo mivantana an'ilay crème. Sady efa manaikitra ny torimaso azalahy. Te hatory zany ndry de lozan-dry miandry anah eto zany hijery anah. Ah ndray zany fitiavana be. Bon, alefako amizay ty fa hatory koa za. Fampiasana azy ty de zao. Manao douche ndry de mandro amity. Lomanao 15 minutes ty amin'ny tarehinao an, de kobaninao. Dia ohatran'ny anahy zao avy nanao an'izay za an, fa efa avelako hoe tena hoe atory eo ambony fandriana za an, vao mampiasa an'ity. Andeha atory ahy mantsy sady manazava no ampiasa anazy. Merci. Dia 15 minutes ty hoa alomana dia kobanina ny tarehy. Dia ity koa afaka alomanao amin'ny vatanao an, dia kobaninao avao koa bakeo rehefa mandro rehefa aleva ma rehefa mandro ianao. Satria ity zany afaka ampiasainao amin'ny vatana. Dia avy eo amin'izay an, efa tena atory ianao vao mampiasa an'ity. Tena efa atory eo ambony fandriana dia ampiasa anazy aho io fa jereonao. Satria efa nahavita an'ity ahako dia atory aho a, andeha atory. Dia jereo ary ny ampiasaiko anazy. Zao. Manaraha tsara an. Zao. Hitanao ty hodi-maso vodi-maso ty tsy atao matevina. Jereo tsara hoa an, andraso aloha. Jereo tsara an. Ty tsy atao matevina fa manify. Le manifinify amin'ny tananao ihany no ataovy ohatr'izao amin'ity. Averiko indray, fadio ny manao matevina amin'iny faritra soritiko iny. Iny tsy atao matevina iny, atao manifinify. Satria na ozizy nareo, fragile ty partie eto ty. Zay le mahatonga oh lasa mena be ny takolakay blaky a, lasa mena be. Fadio iny faritra iny, iny tsy atao matevina iny, voilà. Na ity ara tsy atao matevina. Jeren-dry amizay io a, fa mbola afaka zarazaraiko makaty iny, iny matevitevina iny. Jere, zarazaraiko. Raha ohatra moa zany ianao misy tasy na misy point noir na misy mony, le partie misy an'le mony sy le zavatra mety ho andeha ho sitraninao an, ny ataovy mahazoazo kely. Fa ny partie ankoatr'izay an, ataovy ohatry ny anaovan'ny black anazy io. Tsy atao matevina. Avereno kely indray ty, tandremo hoa ty an, tsy azo atao matevina Iny manodidina boribory iny. Fa ty tompoko ty zavatra ty tena manala cerne. Mitondra an'ity matory ianao amin'ny alina fa maraina efa miala. Dia jereo ange zao ny fiasany. Tsy miroraka, tsy masosotra e, manifinify ohatr'izao. Jereo. Zao. Dia na miara-matory amin'ny vadinao ary ianao an, tsy manorisory io satria manitra tsara be ity zavatra ity. Dia sady manosotra ihany an satria efa hatory an, dia araho ihany ny zavatra resahako eto an sy ny toromarika izay omeko anao. Bon, ato indray tsika izao. Hum. Tsy azo kosehina ohatran'izao an, fa zao. An. Tsy ny ataon'io black io. Zao. Voilà, voilà, voilà. Tsy mila matevina aby io. Apodiko ndraiky. Hitanao iny? Iny faritra boribory iny, tsy atao matevina be iny fa manify. Atao manify be iny. Iny. Tsy atao matevina be. Averiko ihany satria fragile ity partie ity. Hitanareo mahatonga anareo, oh mena ny tarehinay, oh. Ataonareo matevina be, masaka. Faharoa manaraka an'izay, mahatonga ny tony tarehinareo mena tony. Aza adino ty an, aza adino ty an, satria ratsy be an raha ny tarehanao mazava be dia ty an tsy mazava. Tsy atao matevina be ty an, manify kely, hum, zao fotsiny. Mahazo azy kely amin'ny sofina. Rehefa akaina kely ny tananao dia ataovy an'izao foana. Manala panda avy eo mamalova, oui bien sûr. Ataovy an'izao foana, manafotsy tanana izy io, jereo nge io. Manazava ny tananao dia ataovitaovy kely an'izao. Raha ohatra moa zany ty tianao hitovitovy ty dia angalao kely dia mandehandeha kely ohatr'izao ihany. Mizara foana zany manaonao kely an'izao an, mba hampitovy an'ity sy ty. Manaraka an'izay, za rehefa alohan'ny hatory, asiako kely, za manko mainty molotra, asiako kely ty, zay ma lasa mahamavomavo kely ny molotro io satria le maintimainty an, lasa mavomavo kely tratran'ity zavatra ity. Na ny elika mainty ara hosoranao amin'ity an, dia manazava. Ny elakelapenao, ireto le misy maintimainty reto, hosoro an'io fa 3 jours omeko anao dia mazavazava be io tananao io. Izy io moa zany tonga dia tsoriko ny marina. Ity zavatra ity tompoko dia 30 grammes fotsiny. Fa tsy laninao anatin'ny 3 semaines ity na un mois. Ny anahy zao misy un mois tsy laniko satria manifinify kely ohatran'izao ny fanaovako azy. Adinoko ny amin'ny andrina. Ny andrina ataovy mahazo azy kely satria ny andrina somary partie mafimafy sarosarotra ananina. Dia ataovy mahazo azy kely fotsiny ny andrinanao. Averiko an, ataovy mahazo azy kely ny andrinanao. Tsy manorisory avy izy ity fa manimanitra be. Tsisy hoe manao an'ity dia ohatrany hoe hosorena ny vadinao, non ka. Vao may ity ny ara manantona anao hanoroka anao satria tsara be ny fofon'ity zavatra ity. Ho anao izay mitady anazy ity an, prix an, 30 000 ariary ity an, dia gamme 50 000 ariary. Dia vita zay dia hoentinao matory. Inona no mahatonga anazy ataonao amin'ny alina? Amin'ny alina mahakaina tsara ny tarehy. Fadio ny manasa tarehy amin'ny rano mafana. Hozy izy ny conseil-ko a, satria ny tarehy tompoko a dia mitovy amin'io voninkazo tondrahanao rano mangatsiaka io. Raha tondrahanao rano mangotraka ny voninkazo da rano mafana dia maty. Dikan'izay mila velombelona daholo koa ny rehetrarehetra ao anatin'ny tarehanao. Dikan'izay rano mangatsiaka ihany. Efa toro a, efa tena toro vao manao anazy satria rehefa anao manko matory amin'ny alina manao repos daholo ny vatanao rehetrarehetra. Dia mandray an'le produit le tarehy satria maka aina tsara. Fa tsy hoe andeha hiantsena eny amin'ny masoandro midonaka eny ndry na hoe mivarotra crème, inona crème pardon, mivarotra vary eo amin'ny sisin-dalana ndry amin'ny donaka masoandro be ny hanao anazy. Dia hanome tsiny ndry hoe ratsy le crème. Non! Tsy ratsy le crème fa mamosavy an'le tarehy ianao amin'le mamay midonaka be asianao an'iny dia masaka ny masoandro. Madama, amafisiko, tsy nataoko nay intsony ny boîte ngeda be tompoko a! Satria mitovy ihany ny ao anatiny. Fa inona hozy izy ianao? Nimenomenona ny cliente hoe tsy mitovy an'le tena izy, tsy mitovy. Naverina amin'ity boîte ity. Fa ity a dia 30 grammes fotsiny ny anatin'ity. Satria lafo ny angalana anazy. Fa noho n'izy hoe fitiavana antsika mpankafy a dia fitiavana antsika mpankafy dia nizaraiko izy ity. Mbola misy question ve? Dia miditra amin'ity amin'izay tsika. Amin'ny maraina amin'izay ianao a, mikobana tarehy ianao amin'ny rano mangatsiaka. Rehefa avy mikobana tarehy ianao amin'ny rano mangatsiaka dia efa miteny foana moa zany Black Nadia hoe aza mizatra mamafa tarehy mafy be amin'ny serviette. Mizatra andeha manao an'izao fotsiny amin'ny serviette na soit avelao maina ny tarehinao fa fragile io. Vita zay a, manao deux gouttes kely amin'ity ianao rehefa vita zay, ataonao manifinify amin'ny tarehinao. Fa raha andeha hivoaka ianao a, dia vavao na sasao foana. Mampitandrina antsika tompoko a amin'ny antsika le zatra mamafa tarehy amin'ny lingette. Averiko a, aza mizatra mamafa tarehy amin'ny lingette satria ny lingette misy produit. Misy produit ny amin'ny lingette dia lasa efa be dia be ny namako hitako. Za manko fa miteny foana, nareo aza manafa tarehy amin'ny lingette. Anareo, satria misy produit ny zavatra iny. Ianao amin'io mihevitra hoe manino ty izy teo? Ah, manadio, mamafa tarehy malakilaky dia manadio. Fadio ny manafa tarehy amin'ny lingette. Amin'ny zavatra partie hafa ny fafao amin'ny lingette, be dia be ny zavatra afaka ampiasana ny lingette, fa fadio ny mamafa tarehy amin'ny lingette. Azonareo zay? Mandefa aty Mayotte ve? Oui, midira amin'ny page ny Ricardo Blindé zay a, fa io ny point de vente ao Mayotte. De le sérum ve rehefa hivoaka de afaka tsindrina bebe crème? Esory mihitsy le, esory mihitsy.